Joyeux anniversaire, mon frère adoré. Je ne peux pas m'empêcher de me remémorer nos souvenirs d'enfance en ce moment même. Et je te promets que, malgré la distance qui nous sépare, nous ne serons jamais séparés. Et je suis chanceuse de t'avoir comme frère. Je suis toujours là pour te soutenir malgré tout. Décourage fort, hein? Fanohana amin'ny zavatra rehetrarehetra satria izany no mahampiretam-po antsika. Dia tsy misatrana amin'izany soa fitabemanao mba ahitany sasa dia tsy azo fa tsy manadina anao zokona dia aty atany lavitra aty azy fa mahatsiazo manokana anao amin'izao fotoana natokana manao izao ny mifaniriko androany mba ahita izay tadiavina nenao mandritra ny andro fiainanao rehetrarehetra dia aza adiny fa zaho eto foana vonona foana amin'ny zavatra rehetrarehetra ihany koa anao dia tsy mba tsy azo fikely zoky amin'ny tindra ity dia tsy azo ny zavatra ny fampisarantsika rehetrarehetra izay fa mamy be daholo izay. Joyeux anniversaire mon beau frère, je te souhaite le meilleur et que de bonheur pour toi et dans tout ce que tu fais. Et toi, ça brille en santinao dia fala misarosoanao amin'izao andronao andro amin'izao dia mifanirina mba aza irina ny enao amin'izao fahatelopolo taonanao izao dia izao mbola averiko ihany hoe azak'io izany amin'ny fiainana famitrakafona fa lehilahy dia sy tiako hiaza teto foana hiazaka no hifanampy hifanohana foana satria izany no mahampiretam-po dia mizaly soa petabe manao zahay dia joyeux anniversaire. Na ini nunga zemeti adi sugu teufoniana laipiarua tena wapusi fanai tikuyala tsy hay ny teny tsy hay ny resaky lava fa faly be zany fo tena miatsika ny zavatra toy izao. C'est du jamais vu une vazaha ary surprise be ho antena mahafapo mahafaly merci beaucoup manzay ny karakara sy nanao zavatra zao nahatotosana zao zavatra zao mialatsiny fa mampiasa teny vahiny tela fa fianakaviana maro any ivelany. Je suis très content d'avoir tout ça, de partager la fête 30e anniversaire. En fait c'est ma fête avec ma famille comme ça. Je remercie énormément de tout mon cœur à ma sœur aînée, Béatrice Dide, et sa famille. Merci infiniment, que Dieu les bénisse, Dieu Tout-Puissant, soit avec eux pour toujours. Merci beaucoup, je suis très content. Vive le 30e anniversaire.